Ankafaliana indray no hiara-bany-tenako anao any tokantrano any izay manaraka tsy tapaka ny fandaharana tsangatsanga eto amin'ny televiziona malagasy. Ety am-piandohana dia manasanao ampanajana ary ny tenako anaraka ny fandaharana hatramin'ny farany. Ho any amin'iny ilana Atsinanana ao amin'ny faritany Mahajanga ao amin'ny région de la Sofia. Androna tanànan'ny Fokontsimihety. Anisan'ny mampiavaka ny région de la Sofia ny fananany tetezana lehibe indrindra iray izay antsoina hoe Pont Sofia izay hitantsika ao amin'ny distrikany Port Berger. Manana distrika miisa 7 ihany koa any amin'iny toerana iny. Raha eo amin'ny resaka vokatra kosa ny resantsika dia ny vary sy ny lavanila no tena mampiavaka azy ka andiaro arahantsika ireto fanadidina manaraka ireto. Ny mahasofia ny Sofia dia le hoe Sofia mihitsy. Io le ranobe Sofia io miainga avy any amin'ny distrikany Bealanana. Any zany misy tendrombohitra anankiray izay manokana mihitsy any Atsinanana renivohitr'ny commune antsoina hoe Marotolana. Misy rano 3 mivoaka avy amin'ny tanety kely anankiray. Io rano 3 ray zany lohan'ny Mevarano dia tonga hatraty Analalava dia mivoaka any amin'ny ranomasina. Ray io Sofia io mandeha amin'ny lac na ny faringeda be hoe Sofia. Ary rehefa miala amin'io faringeda be io dia dingana anankiray fotsiny ny alehibeny. Kanefa tonga io Sofia tetezana ngeda indrindra manerana Madagasikara io ao Port Berger. Ary ny anankiray zany mankany Matitana zany le mankany Atsinanana. Ny rano anankiray tonga hatrany Vohemara dia mivoaka any amin'ny ranomasina any, tonga hatrany Maroantsetra dia mivoaka any amin'ny ranomasina any. Io zany mahasofia ny Sofia ary mahatalanjona zany zavatra zany fototra anankiray mahatonga reny rano anankitelo ngeza be nefa mahavelona ny olona rehetra amin'ny faritra Sofia manontolo sy hatrany amin'ny faritra Sava. Anatin'ny mampalaza ny Sofia koa indrindrandrindra dia resaka vary. Raha raisintsika fotsiny hoe Bealanana, raha zany no hoe vita ny barrage rehetrarehetra misy 7 Bealanana tsy manafatra vary avy any an-dafy tsonitsika fa mihoatra ny any Marovoay ny vokatra ary mahavoka ny Madagasikara manontolo rehefa vita zany. Anatin'ny vokatra lehibe manerana ny Bealanana sy Sofia koa resaka lavanila dia anisan'ny efa mpamokatra lavanila goavana koa ny Sofia amin'izao fotoan'izao. Manerana ny Sofia dia ahitana foko rehetra manerana Madagasikara fa mazava ho azy ny Tsimihety izay niainga avy tany Mananara no tonga tamin'io ao Mandritsara tao dia niparitaka manerana Sofia. Io ny tena betsaka indrindra kanefa ao daholo ny Betsileo, ny Sianaka sy ny sisa. Foko manerana ny Madagasikara dia misy ao Sofia. Fa tsara ihany satria tsangatsanga resantsika inona moa nahatonga ny hoe Tsimihety.
io zany tamin'ny fotoana ny Andrianampoinimerina sy Radama le hoe ny ranomasina ny valam-pariko a dia tiany tokoa iray hina malagasy manontolo zany mba ho vahoaka iray. De any amin'ny faritra Tsimihety rehefa misy maty indrindra fa ny ray aman-dreny lehibe dia arakorako ny volo, tsy hetezana mandritra ny ray volana. Zany fomba hoe anehoana ny alahelo amin'izany maty zany. Mifanohitra amin'ny taty anivotany tamin'ny Andrianampoinimerina rehefa maty ny mpanjaka sy ny olona ambony dia tsy maintsy kakasana ny loha. Ka rehefa nisy mpanjaka maty taty dia niterena zany ny tany amin'ny faritra Tsimihety iny hoe tsy maintsy kakasana ny volo. De nanotra zareo ny teny hoe ny fomba anay dia arakorako ny volo fa tsy kakasana. Ary anisan'ny mampiaiky rehefa miresaka vehivavyntsika ty tsy ny hoe farany akory fa tena ngeza indrindra zany mpanjaka Soazara zany tao Analalava distrika sy ny manodidina de nampiaiky hatramin'ny vazaha mpanjanantany reo frantsay tsy nahatohitra azy mihitsy satria nahay nitondra vahoakany izy ary ny vahoaka tsy nanaiky ny mpanjanantany fa tsy maintsy mandalo amin'ny mpanjaka Soazara aloha mibaiko rehetra zay vao ekeny vahoaka. Ary zay nahatonga azy natao anatin'ny administrateurny mpanjanantany mihitsy tamin'izany fotoana zany. Amin'ny mahafilohan'izy io tokoa dia tamin'ny taona 2000 no nanangananay ny fikambanana mba hampihetsiketsiky sy hampivoatra ny vaiavy, ny vehivavy rehetra manerana ny faritra Sofia. De ireo distrika 7 ao Bealanana, Analalava, Antsuhihy, Befandriana-Avaratra, Mampikony, Port-Berger ary Mandritsara. Raha ny tokony ho izy any Mandritsara ny tena kapitalin'ny Tsimihety, fiavian'ny Tsimihety jiaby. Kanefa noho izy amin'ny sisiny dia nanapa-kevitra ny fanjakana sy ny antenimieram-pirenena tamin'ny fotoan'androny fa ao Antsuhihy zay mba ivony kokoa no natao kapitaly na renivohitry ny faritra Sofia isaky ny faha 1 ny volana Jolay isan-taona. Ary ny asanay zany fankalazana n'io andro lehibe io dia manao foara be ny behivavy zay na tsena be ny behivavy manerana Sofia zay ataonay isaky ny distrika. Nanomboka tamin'ny taona 2001 io dia ny vehivavy afrikanina no mpanao an'izany. Tahaka nataonay farany teo tao Mampikony dia nianatra amin'ny fanaovana an'le chipette zany amin'ny alalan'ny mangahazo lena. Zany hoe fampivoarana ny vokatry ny tany satria mpamboly sy mpiomboko ny betsaka amin'ireo vehivavy ireo. Natafavoaka vehivavy solombavambahoaka ny Madagasikara zay misy enina. Ny tenako zany intelo voafidy tany Bealanana sady questeur faharoa. I mpanjaka Zalifa tao Analalava efa questeur faharoa koa izy indroa voafidy. Ao koa zany ny député Volahaingo Marie Thérèse zay mbola député au Bealanana amin'izao fotoana zao. Ao Zokibenay Ravony Marie Jeanne zay député tany Mandritsara ary mbola mpanentana anay vehivavy hatramin'izao Zokibenay. Ao koa zany i Somagneva tao Mampikony ary ao koa Liliette René de Roland tao Befandriana-Avaratra. Nahavoaka ministra koa zay misy 4 eo. Dia anisan'izany ny tenanay moa tao ministère an-kolotsaina, i Volahaingo tao ministère fanabeazam-pirenena, Zokibe i Tsiranana Rufine tao amin'ny décentralisation ary tao koa zany docteur Jotody le avy eo Mampikony tao amin'ny ministère ny ponina. Ary namoaka amin'izao zay misy roavavy zay ao amin'ny comité ny fampihavanana ny malagasy dia ny tenako zany sy mpanjaka Zalifa zany zay filoha lefitra ao amin'ny CFM zany avy any Mahajanga.
namoaka koa zay a am'izao zay mbola manana directeur général ao amin'ny promotion de travail dia Ramatoa Edoxy zany zay inspecteur principal mihitsiny amin'ny asa ary indrindrandrindra amin'ny lafiny sosialy manana andray aman-dreny benay zay a dia Razay Arsoa Bernadette zay vadiny prime ministre Mahafaly Olivier zay mikarakara ny vehivavy manerana ny Sofia hatram'izao mbola manentana hatranitrany. Ankoatran'izay amin'ny lafiny sosialy a eo amin'ny lafiny iraisam-pirenena sy ny tenanay moa efa filohan'ny sampana mpanazava stily Fohibe Fidrikay nandritra amin'ny 20 taona ary ny tanako amin'izao fotoana zao a filohan'ny 15 taonan'ny fikambanana Dorcas sampana Dorcas FJKM manerana amin'ny Madagasikara sy ny any ivelany. Ankoatran'izay koa ohatra hoe Rasoaniana Zoé iny zany zay miasa ary amin'ny firenena mikambana eto amintsika dia efa filohan'ny mpanazava eto Madagasikara koa nandritra ny 20 taona ary anatin'ny komity iraisam-pirenena mihitsy amin'ny Afrika mikasika an'izany fikambanan'ny skoto vehivavy zany. Hitantsika amin'izany zany fa tena anisan'ny zava-dehibe ny fivoaran'ny vehivavy manerana ny Sofia ary fihetsiketsehanay amin'ireo isaky ny distrika sy aty Antananarivo hatrany Mahajanga dia mba hatongavana amin'izay hoe firaisan-kina fiarahamientana mba ho fampandrosoana ny Sofia sy Madagasikara fa tsy ny lehilahy irery ihany no ianteherana amin'izany. Teny farany dia zao tokony nanao ny foara lehibentsika tsika vehivavy afrikanina tamin'ny 1 Jolay teo tao mandry tsara araka ny fanarantsika nefa moa ty raharahan'ny fahasalamana Covid-19 ty dia mialatsy indrindra fa tsy tanterakitsika zany kanefa miomana ary dieny zao karakarao ny vokatra karakarao ny zaitra sy ny asa tanana rehetrarehetra fa any mandro tsara ihany tsika miona amin'ny heritaona amin'ny andro lehibe fankalazana ny andron'ny vehivavy afrikanina maneran-tany tenaina fa hiara-miasa amin'ny ministeran'ny mponina tsika zay mpiahy atsika sy ny firenena mikambana eto amintsika sy ny zareo afrikanina zay solotenan'ny fimbonany be ny firenena afrikanina eto amintsika satria ireo no ray aman-drenitsika. Tapitra tseto ary ny fandarantsika zay indray no azona tolotry ny fandarana tsangatsanganao androany mametraka veloma mandra-piresaka amintsika any tokantrano any ho amin'ny manaraka indray. Veloma tompoko.